3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao izay manaraka ny fahitalavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao. Ampanajana trano no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Misa 7 ireo namoiny ainy omaly vokatry ny valanaretina Covid-19. Izany hoe tafiakatra 7,790 ireo lavo nanomboka tamin'ny volana Marsa 2020. 2,10 kosa ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana miisa 13 sy 700. 7,20 ireo sitrana somatsara. Ary avy hatrany indray ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka momba ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Izao ny fivoaran'ny tarehimarika ny valanaretina coronavirus ny fahatelo ny volana Jona. Tranga vaovao 2,10, sitrana 7,20, namony ainy 7, nisan'ny fitiliana vita kosa 3,20 sy 700. Olona 420 kosa no ao anatin'ny tranga misy fahasarotana na ny forme grave. Nomboka ny 13 ny volana Marsa 2020 hatramin'ny fahatelo ny volana Jona, olona 7,900 sy 4,4 no voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. 7,7 sy 4 kosa no sitrana, manometa 7,330 isan-jato. Isan'ny maty 7,10 sy 700, izany hoe 2,4 isan-jato. Nisan'ny fitiliana vita kosa 2,700 sy 4,000 sy 2 hetsy. Raha tsinjaraina isaky ny faritra ndray kosa, Analamanga 20 tranga vaovao, 2,10 sitrana, 7 ny maty. Atsinanana 9 tranga vaovao, Matsiatrambony 2 tranga vaovao, Boeny 2 tranga vaovao, Atsimo Andrefana 4 sitrana, Vatovavy Fitovinany 3 sitrana, Bongalava 2 sitrana, Anosy 3 sitrana, Betsiboka 2 sitrana. Atsimo Atsinanana 4 tranga vaovao, Sofia 2 sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana, Ambodratrimo 3 tranga vaovao, Antananarivo Atsimdrano 7 tranga vaovao, Antananarivo Avaradrano 3 tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 12 tranga vaovao. Ho an'ny andro ny 3 Jona, tranga vaovao 2,10, 7,20 sitrana, 7 maty. Niditra tamin'ny andro faefatra ny fanaovana vaksiny tetsy amin'ny Malakama androany. Tamin'ny 10 maraina nandalovan'ny mpanao gazetina eteny an-toerana dia efa nahatratra 50 sy 700 ireo olona vita vaksiny. Norbert Rakotomalala. Raha tsy nisy afa-tsy 420 ny olona tonga nanao vaksiny tetsy amin'ny Malakama mandritra ny andro voalohany fisokafana ny talata teo dia efa manakaiky ny 1000 zany tamin'ity andro faefatra ity. Tamin'ny 10 maraina nandalovana teny an-toerana dia efa nahatratra 50 sy 700 ireo vita vaksiny. Ny lehilahy sy ireo efa mihoatra ny 70 taona no hita ho mavitrika kokoa amin'izay fanaovana vaksiny izay. Raha ohatra iresaka hoe nisy problème ve? Tsisy problème be hoe inona fa ohatra ny olona atao vaksiny rehetrarehetra ihany amin'ny voalohany na mety tsy maintsy mety mavesabesatra kely ny sandro izay anaovana an'ilay tsindrona dia misy vitsivitsy hoe niakatra kely ny température manao suivi miantso ohatr'izany fa rehefa velo izy milamina daholo dia tsy misy zany ny olona na hoe ny évacuena kely tsy maintsy miditra réanimation fa tsisy n'izany mihitsy eto fa mety tamin'ny olona rehetrarehetra izay teto zany ilay izy. Fiara-miasan'ny commune Antananarivo Renivohitra sy ny UNICEF ary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no nahafahana nantanteraka ity fanaovam-baksiny eto Malakama ity. Ireo mpiasan'ny commune Antananarivo Renivohitra no santatra azy ity nandritra ny andro voalohany. Taorian'izay dia nisokatra ho an'ny daholobe izay vonona hanao vaksiny. Dia mahatapa-kevitra nanao ny vaksiny mba hiala n'ity arety mandroza ity. Tsy natahotra mihitsy satria mbola vao nianatra izay dia efa zatra vaksiny nanomboka fahiny amin'ny année 75, 70, 75. Dia iaho koa nandalo tamin'ny maramila moa dia efa zatra tia be. Araka ny fanazavana nomen'ny tompon'andraikitra mikarakara ity hetsika ity dia aritra 2 herinandro eo ity fanaovam-vaksiny eto Malakama ity.
Afaka manao vaksiny ireo olona efa voan'ny COVID-19 sy ireo olona manana aretina amin'ny taiza toy ny fiakaran'ny tosi-drasy, ny diabeta, hoy ny mpisabo. Tsy maintsy misy fanadihadiana manokana kosa nefa atao amin'izy ireo mialohan'ny anaovan'izy ireo izany vaksiny izany. Norbert Rakotomalala. Ny fanaovana vaksiny moa araka ny efa voalaza dia tsy antery ny fanaovana vaksiny. Kanefa ny tsara ihany milaza hoe raha ohatra ka olona efa tratran'ny le otrika aretina efa narary teo aloha, rehefa tsy misy problème intsony izy amin'izao, tsy marary lohany, tsy misy température izy, tsy sepotra izy sy ny sisa dia afaka atao vaksiny avy hatrany. Raha ohatra izy ka hoe tany amin'ny forme modéré na forme légère, izay ny ahafantarany be sy maro azy, tsy niditra hôpitaly zany izy fa nitsaboana fotsiny dia efa salama tsara dia afaka natao vaksiny izy. Fa raha ohatra kosa izy zany ka hoe olona nanao forme grave, reny olona manao forme grave reny rehefa mihoatra ny 3 volana ny na forme grave enazy dia afaka atao vaksiny izy. Na dia hoe PCR positif ary izy amin'izao fotoana izao nefa tsy marary, tsy manenina, tsy misy soritra aretina mihitsy any aminy dia izay ny fanazavana afaka entina satria izay no zavatra ataontsika eto. Rehefa tonga ety atorana dia misy fanazavana omena alohan'ny anaovana vaksiny. Misy fanazavana omena ao anatin'ny salle d'attente dia misy fanazavana omena indray ho an'ny tsirairay avy satria atsy izy ho an'ny daholo be ny information omena. Dia rehefa miditra amin'ilay fandroany dia sady maka ny anaranao izy sy mombamombanao no milaza mombamombanao manokana indray ianao rehefa ao. Dia ao amin'izay zany mahita satria misy dokotera daholo ao amin'ny ekipa anankiray dia ny dokotera izay mandray azy mahafantatra hoe oka aloha ianao aleo aloha ianao tsy mandeha na hoe mahazo manao vaksiny ianao dia tonga dia miroso amin'ilay fanaovana vaksiny. Ny tena mahaliana ny olona zao dia hoe manahoana moa reny dia manana aretina amin'ny taiza reny olona manana aretina amin'ny taiza reny mihitsy ny tokony manatona ety mba hozahana hoe afaka atao fa tsy afaka atao fa reny zany tena tokony hanao vaksiny mihitsy ny olona misy aretina amin'ny taiza. Zany hoe tsy voasakana zany hoe misy tension le olona anankiray na misy diabeta le olona anankiray, ireo foana moa ny tena matetika resahana dia reny mihitsy ary ny tena aprisihana hoe tongava ataovy vaksiny fa io mahasalama anazy io zany mba tsy hatongavany amina zavatra hafahafa. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. No tanterahana tetsy amin'ny fitsarana avo etsy Anosy ny lanonam-pametrahana ofisialy sy fianianana ho an'ny filosy ny Tonia Papanoa ambony eo anivon'ny fitsarana Fandravana. Nosongadin'izy ireo nandritra ny fotoana ny fitondrana fanatsarana sy fahombiazana ho an'ny tontolon'ny fitsarana Fandravana ho tombontsoan'ny olom-pirenena tsirairay eo amin'ny sarin'ny Jira Kotorsan. Tsy hijery tavan'olona hitana tsy amboraka na oviana izy amrahatelo ny fitsarana hitandro ranadava ny fahamanana sy ny fahamendrehana takiany mampisaray. Napetraka tamin'ny pomba ofisialy ary nroso tamin'ny fianianana ny filohan'ny fitsarana Fandravana Rakotona Valaranary Robertson sy ny Tonihy Papanoa ambony Ralay Velo Marie Noeline. Tetsy amin'ny fitsarana ambony etsy Anosy no nitaterana ny lanonana fametrahana sy fianianana. Ny fanatsarana fomba fiasa eo anivon'ny fitsarana Fandravana no napetraka ny filoha Ola Ara-Pameana. Mampitaran'ny olona ny hoe fahataran'ny raha-pitsarana dia ny fanavozana tsy hoetiko fa etiny minatara zany
dia anafainganana azy azo atao ny famoana didy ny fandinan-draraha zay tolo amin'ny fitsarana fandravana. Ny fitsarana fandravana io zany no atao hoe anisany dingana farana amin'ny raha-pitsarana ka fatra-piandriny io ny olona. Io zany dia toloy amin'ny adahantona ranitsy zany a manafaingana satria veriny ny rariny izy nitsiny a mety takona koa ny famaliana rehefa maharitra ela loatra ny raha-pitsarana. Ho amin'ny fampanohavana ambony kosa dia ampiakarina hatramin'ny 570 na 20 isan-jato ny fahavitany fehiteny. Fampitoravana io zany ao amin'ny fitsarana fandravana dia hitondra fanatsarana ary fomba fiasa vaovao satria araka ny enitsika teo zany tamin'ny vina izay napetraka iny fa mbola ambany dia ambany ny fahavitany ny asa ato amin'ny fitsarana fandravana. Everiny zany fa hitombo ary zany dia hitarika amin'ny fiverenany fatokisan'ny vahoaka amin'ny fitsarana fandravana ary indrindra moa zany amin'ny fitsarana amin'ny ankapobeny. Nanamafy ny ministra ny fitsarana Andriamatoa Andriamahevarivy Johnny Richard nandritra ny fotoana fa hitondra fahombiazana eo amin'ny raharaham-pitsarana ny fametrahana ny filoha sy ny tonihy pampanoha ambony vaovao. Nanome ny heviny manoloana ny famotsorana noho ny fisalasalana ny Léonel Lelièvre izay voarohirohy ho tompon'antoka tamin'ny famonoana ilay mpandraharaha Daniel Radjane ny ministry ny fitsarana. Miresaka momba ny fisotry ny raharaham-pitsarana momba ny fanondranana volamena antsokosoko any Afrika Atsimo ihany koa ny tenany. Misy ny ataontsika hoe valana izay mifehany atao hoe fandravana raha ohatra ka misy tsy mahafapoa ny didy izay mivoaka. Izahay moa amin'ny ministry ny fitsarana dia azo atao hoe misolitena ny fanjakana ary miaraka amin'ny ministre ny fitsarana izany ny sampana au procureur général izay mandray baiko avy atika hatramin'ny ministre fitsarana. Ny ministre fitsarana dia mihevitra fa ohatrany tokony mbola ho alalinina izany didy mivoaka zany ka dia nanome baiko ny procureur général ny amin'ny anaovana fandravana ny didy izay mivoaka ka ho jerijerena lalindalina kokoa au niveau ny cour de cassation. Mazava ho azy fa izany fangatahana na baiko ny procureur général zany dia midika hoe tsy mbola mivoaka ireo olona ireo mandrapivoaka ny didy atika hatramin'ny cour de cassation. Nangataka indray zareo tany Afrika Atsimo ny mikasikasika ny pitsopitso ny lalàna malagasy mba ho ampitahainy amin'ny lalàna sud-afrikane dia hojereny zareo amin'izay rehefa avy eo zany ny amin'ny fotofototra amin'ny fangatahana raha taotia ka mba mety azo asina valy azay no antenaitsika fangatahana ny fanjakana malagasy. Fanjakana malagasy moa zany sady efa manenjika eto toerana no miandry ihany koa zany izay valiteny mety atao ny fitsarana any Afrika Atsimo. Ka raha ny fahalalako azy zany amin'ny volana jolay ity zareo no anapa-kevitra mikasika n'ilay fangatahana extradition izay nataontsika. Izahay io moa tsy nijanona teo fanazakana fa nanamafy orona ny isiny coopération judiciaire en matière pénale fa ny place amin'ny lala heloka ary koa ny mba hanehoana ny fanaovantsika fanekena ny fisiny extradition eo amin'ny firenena izay mpikambana ao anivon'ny SADC. Efa tapaka tao firakevitry ministre izy io ary miandry ny fandefasana tokony andraikitra azy indray any amin'ny assemblée nationale dia ny assemblée nationale rehefa eo nanao ny ratification rehefa vita izay rehetrarehetra izay dia mba anisan'ny mpanao sinitsika dia tsy hisy zony farafarasy eo anivon'ny firenena mpikambana amin'ny SADC ny mikasika ny karazana fangatahana extradition sy ny coopération judiciaire entraide judiciaire mikasika an'ireny. Fa isan'ny nitondra faisana ihany koa ny mpandraharaha malagasy nandritra ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19 izay nanomboka tamin'ny taona 2024 hatramin'izao. Mila fanampiana sy tohana avy amin'ny fanjakana araka izany ireo orinasa malagasy ireo ahafahany miarina. Fanampanazavana avy hatrany iarahana amin'ny Jemim Mara Daniel sy Mamra Samuel. Ny zavatra misy dia misedra fotoantsarotra amin'ny afinara-bola mahitsy ny orinasa noho ny tsy fampiny ny hoentimana hanodinana ny orinasa. Nisy tokoa ny fangatahana natao tamin'ny fitondram-panjakana mikasika ny hoe tokony ampinara-bola mihitsy ny orinasa. Nisy ny zakana atao fitondram-panjakana fa tsy ampy, tena tsy ampy ilay izy. Ary ny orinasa moa tsy nahazo fanampiana mpivatana raha teo ihany koa. Fampindramam-bola no resahana ka
tao anatin'izy a nefa le orinasa indrambola aza sahirana ary mety anano sarotra azy mihitsy na dia niafitsy amin'ny famerenam-bola rehefa avy eo zay ny natonga anay nangataka hoe fanampiana vantana zany tao anatin'izy io ohatra ny zava-misy rehetra any amin'ny firenena hafa misy tena fanampiana raha-bola mivantana mihitsy omena ny orinasa tsy amin'ny firenena-dehibe ihany fa amin'ny firenena maro Afrika koa isika moa raha mahalala ny atao hoe fasahirana na iainan'ny firenena tsy afaka nanao an'izay fitondram-panjakana zay no mahatonga azy tsy maintsy misy tokony isy fifampandiniana hijerevana mihitsy hoe aiza ary nafahana mitrandraka ny hevitra rehetra hitahalalam-bola tamin'ny volana mety eo dia misy le fivoriana tapony tany Paris resahana ny famatsim-bola aty Afrika ary tao anatin'iny dia ny fehikevitra dia tena mazava be fa tokony aompana amin'ny fanampiana ara-bola ny orinasa madinika salatsahany aty Afrika ny vola volaza fa ho angonina ao anatin'izy iny zany hoe tsika malagasy amin'izao fotoana izao tokony efa miomana ao anatin'ny raharaha-mbahiny mifototra amin'ny fampivoarana toe-karena zany hoe le diplomatie économique mba ho anisany azo tombotsoa aingana daingana mikasika an'izy io satria raha malala fa ny mpisehatra toe-karena sivy isan-jato eto Madagasikara dia orinasa madinika salatsalany avokoa. Efa manomboka voafehy ny valanaretina Covid-19 saingy mbola eto amintsika izany noho izany indrindra no nanalefahan'ny fitondram-panjakana ireo fepetra ara-pahasalamana saingy mbola tsy nanokafana ny zotra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na izany aza dia efa miomana amin'ny fiverenan'ireo zotra ireo ny mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Mbola tsy fantatra hatreto ny daty isokafan'ireo zotra iraisam-pirenena saingy efa miroso amin'ny fiomanana samihafa andraisan'ireo mpizahatany avy any ivelany indray ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany eo ambany fihiny ny ministeran'ny fitanterana ny fizahan-tany ary ny famantarana ny toetry ny andro sy ireo mpiara-miombinatoka samihafa. Anisan'ireo fapetra takiana amin'ireo mpandraraha ny fampiarana ny protocole d'hygiène eny anivon'ireo trano fandraisam-bahiny sy fisakafoanana samihafa ary ireo orinasa mpivarotra sy mpamolavola fivahinianana. Misa 9 ireo mpisehatra any amin'ny faritra Nosy, Atsimandreva, ny Diana, Nosy-be, Analamanga ary Sainte-Marie no kendrena azo fiofanana momba ireo fenitra samihafa tokony arahana. Ho an'ny Analamanga manokana no tanterana nandritry ny volana May ny fiofanana formation des formateurs. Misa 70 ireo mpandray anjara izay kendrena ampiofany indray mpisehatra misa 540 avy eto amin'ny faritra Analamanga mandritry ny volana Jiona sy Jolay 2024. Ny lamina tamin'ny akapobeana tetsy amin'ny gara maki Andotapenaka tamin'ity andro voalohany fisokafan'ny zotra nasionaly ity. Fiaran-jato no nivoaka ny faritra Analamanga fanadiadiana iarahana amin'ny Norbert Kotomalala. Mpandeha manodidina ny 504,000 ny nivoaka ny faritra Analamanga tamin'ity andro voalohany tamin'ny fisokafan'ny zotra nasionaly ity. Fiaran-jato no niainga tetỳ amin'ny gara maki Andotapenaka. Tamin'ny ankapobeny dia nilamina tanteraka ny fikarakarana ny mpandeha tsy nisy ihany koa ny fitangorongoronana. Amin'ny ankapobeny aloha tsy ny eto Antananarivo ihany fa ny any amin'ny faritra koa dia tao anatin'ny filaminana tanteraka no nanombohany. Tao anatin'ny fanarahana ireo fepetra rehetrarehetra indrindra ny fahadiovana zany. Zay raha tsika mahita moa ny eto dia tena ny fahadiovana sy ny fametrahana ny fepetra ara-pahasalamana. Zay aloha ny zavatra hita ny any amin'ny faritra moa zany vitsy le fiarany dia vitsy ny hiakatra fa any eto zany zao amin'ny ankapobeny amintsika ora itenenantsika zao dia efa mahatratra 770 ny fiara efa niainga hatramin'ny maraina maneraka any amin'ny lalam-pirenena rehetra zay RN1, RN2, RN4 sy ny RN7 dia efa mahatratra any amin'ny 7,904 ny olona efa nivoaka ny Antananarivo amin'ny alalan'ny taxi brousse zany androany amin'izao tapaky ny maraina zao. Fa minotsika fa mbola hitombo io isy io ny fipetrany raisina nana fotoana zay ny omanana. Zay aloha zavatra anankiray zay nanana niny efatrandro ny zava-dehibe dia afaka nampanao réservation na famandry toerana mialoha dia nalamina koa zany ny fiaingana teto
zay zany tsika am'izao tapaky ny maraina zao efa nahita fiaingana manodidina ny 300 de raha manodidina ny 300 koa zany a ny amin'ny folakandro dia io tonga araky ny ora fiaingana ny olona fa tsy tonga dia ivangofona indray mandeha. Voaja tanteraka ny fanarahana ny fipetraram-pahasalamana na ho an'ny fiara na ho an'ny mpandeha. Nanana fotoana niomanana ny mpitatitra ka tsy dia nanano sarotra ny fikarakaran'izy ireo ny fiarany hoy ny tale jeneraly ATT Rery Bake Jeannot fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Nanampy betsaka ireo taxi borosy ny nanambarana ny fitsiriana ny fiara sy ny fantaovana assurance ary ny fanavaozana ny lisansa tetỳ amin'ny Kiaramaki Andotapenaka. Visite teknika nandritra amin'ny 3 andro zay nisy fiara 900 208 tena lain'le mpitatitra moa izy satria teto ny assurance teto koa ny fanavaozana ny licence d'exploitation zany dia nirindra arak'izay izy ary nisy koa ny fiofanana zay natao nandritra ny zay 3 andro niomanana zay dia nisy chauffeur any amin'ny 790 no nifanina nomena renforcement de capacité zany dia nisy koa guichete 10 zany rehetrarehetra zany zany no atao hoe naomby le fiomanana nahitantsika an'izao le filaminana zao. Nanamafy hatrany ny tale jeneralin'ny ATT fa tsy misy fiovanana eo amin'ny sarandalana. Sarandalana teo aloha ihany ny sarandalana iangana amin'izao ary nisan'ny toerana 3 isaky ny banquette ho an'le minibus tovitovy amin'ny Mazda reny 4 isaky ny banquette ho an'le minicar mitovy amin'ny sprinter dia 5 isaky ny banquette ho an'ny car mitovy amin'ireny tata reny. Tsy miova koa io zany aloha mandritra ny amehana ara-pahasalamana io aloha ny isan'ny toerana azon'le fiara hoentina. Misokatra manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 9 hariva ny eto amin'ny Kiaramaki Andotapenaka. Mbola isan'ny olana sedrain'ireo tanora avy navita fianarana eto Madagasikara ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa. Tanjon'ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy anefa ny idiran'ireo tanora ireo eo amin'ny resaka famoronana asa mba tsy vesatry ny firenena fa kosa ho fanohitra amin'ny fampandrosoana. Antony mahatonga ny fifipamaha miara-miasa amin'ireo sekoly ambony. Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Ny fampitomboana ny mpiatsehatra eo amin'ny tontolo ny fandraharahana no isan'ny fanohitra lehibe ahafahan'ny ara-toekarena mandroso sy mivoatra sy elan'ny Madagasikara koa ao anatin'ny fahantrana. Ny fampitomboana izany anefa dia mitomboka any amin'ny sehatra ny fanabeazana amin'ny famporisiana ireo tanora mbola mandrato fianarana amorona sy anangana asa ho azy mba tsy ho vesatry ny fiarahamonina rehefa avy mavita fianarana. Ary ireo sehatra tena ianarana no idirana eo amin'izay sehatra ny fandraharahana izay. Izany indrindra no antony nahatonga ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy na ny fivipamaha hiara-iasa amin'ny sekoly ambony. Ity fifanekam-piarah-miasa eo amin'ny fivipamaha sy ny SKUT dia tafiditra indrindra amin'ny fifampanantonana ny tontolon'ny toe-karena sy ny tontolon'ny fampianarana. Zavatra fantatra mazy dia misy efatresy isa-taona ny tanora miditra eo amin'ny sehatry ny asa nefa ny asa misy tsy misy efatresy. Midika zany fa tsy maintsy jerevana ifotony ny tontolon'ny fampianarana mba ny olona zay mavita fiofanana eny amin'ireny tontolon'ny fampianarana ireny dia tsy ho vesatra ara-tsosialy intsony eo amin'ny tontolo ara-toe-karena ho amin'ny firenena fa mba kosa azy tena ho fanohitra ny fampandrosoana toe-karena. Izany hoe nitanjona zany amin'ity fifanekam-piarah-miasa ity ao anatin'ny SKUT sy ny fivipamaha dia ny ametrahana sy kelikely mihitsy ao anatin'ny sehatry ny fampiofanana ny fanorenana sy ny fananganana orinasa mihitsy. Ho an'ity sekoly ambony tsy miankina ity dia efa mihisatra any amin'ny 10 ireo mpianatra ao aminy no efa manana ny orinasany no sady mianatra amin'izao. Mahitsy zay fa ireo ankizy le vao miditra avy any amin'ny lycée ireo misy efa manana sady an'ireo hoe finiavana te hiary. Raha amin'izao tsika amin'ny teny izao zany hoe firy ny tanora efa tena manana ny orinasa keliny dia miary efa tena misoratra ara-dalàna ara-panjakana misy eo amin'ny folo eo dia io no nanokatra masonay hoe ohatran'ny
ohatrany sady mianatra ilay ankizy no miary a inona raha no azo atao mba ahafahan'ilay tanora velatra kokoa amin'ilay asa-piariana. Misy nefa lasa lavitra fa misy ny tena vao manomboka mahita an'ireo namany dia vao manomboka izy dia manandranandrana kely izy atao ampianarana dia mifampitarika eo ry zareo. Raha ny fantatra dia tanora efatretsy eo isan-taona no miditra eo amin'ny sehatry ny asa saingy tsy maharaka ireo tanora ny tolotr'asa misy eto amintsika, antony mahatonga ireo tanora ho tsy hanasa maro anisa. Antony ihany koa amporisihan'ny fivimpamaha ireo tanora hanangana ny orinasany sy hiditra eo amin'izay sehatry ny fandraharana izay. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao, mpitatitra olona antsokosoko tao Manakara no nampidirina ponja Vonjomaika. Ny sesesy ny fisamboran'ny polisy pirenena ireo olon-dratsy eto Andrenivohitra. Rongony 420 gony no tratran'ny zandary avy ao amin'ny tobopatrin'ny zandarmaria pirenena Toliara. No afana noho ny fisalasalana tamin'ny raharaha famononan'ny Danil Rajana ny patron'ny COPS sy ireo voapanga-telo niaraka taminy, voalaza fa azo tamin'ny herisetra sy ny fitaka ny fekena heloka nataon'izy ireo nandritra ny fakanambavany nataon'ny polisy. Nampidiriny mpitory tany amin'ny fitsarana frantsay ihany koa ny raharaha dia mitohy any Paris ny famitorana ratsevina dia rahalahin'ny Moustapha Rajana ny Danil Rajana. Nisy namatotra sy nanakenda izy ary hita tao amin'ny sous-sol ny parking ny La City ny fatiny ny 7 septambra 2024. Mpitatitr'olona antsokosoko tao Manakara ny iraika amin'ny 30 melasa teo nampidirina ponja Vonjomaika tamin'ny Norariva. Ilay fiara no voasaka natao Analavory Manakara nitondra mpandeha miisa 9 andeha ho aty Antananarivo izay tsy misy taratasy fa azon-dalana. Milaza ireo mpandeha fa nanome vola. Nalain'ireo zandary ny taratasy ny fiara tsy navelany hetsika izany mandra-pahadiran'ny fourrière saingy raha mbola variana nanao fizahana fiara hafa ireo zandary dia noentin'ilay mpamily nitsoaka ny fiara ary navelany teo ireo mpandeha. Nampandrenesina avy hatrany moa ireo zandary mpanao sakana manodidina ka dia tratran'ireo zandary avy ao amin'ny topoparitra Antsenavolo ilay fiara raha nikasany andositra hiazo ny mananjary. Ny sesesy ny fisamboran'ny polisy pirenena ireo olon-dratsy teto Andrenivohitra. Raha nomboka ny 20 Mey hatramin'ny 2 Jona lasa teo fotsiny dia olon-dratsy misy 20 no tratiaky ny polisy. Ho an'ny boriboritany fahatelo Atanandro dia mpangary posta etsy amin'ny are ambany tetezana biorizika no tratran'ny polisy ny 20 Mey. Ny andron'io ihany dia mbola mpanendaka avy nisintona findain'olona tao anaty taxi be no voasambotra ny polisy tetsy Ambatomainty. Ny 30 Mey indray dia mpanendaka misa roa teny amin'ny faritra Katifotsy no azon'izy ireo niaraka tamin'ny antsy sy portefeuille maromaro avy nangalarina. Ho an'ny polisy ny boriboritany faefatra Isotry indray mpanendaka mpandratra olona misa roa amin'ny faritra Isotry sy Andavamambindy no voasambotra ny 20 Mey ary mbola nahitana finday halatra misa 4 tany am-paosiny iray tamin'izy ireo. Ny iraika amin'ny 30 Mey indray no voasambotra ihany koa ilay olona nanendaka mpanao gazety andeha hamonjy ny asany tetsy Isotry. Ny rojona indray dia tovolahy amakitrano tetsy amin'ny tetezany Bekiraro no saron'ny polisy niaraka tamin'ny fanalahidy maromaro sy fitaovana hoentina mitsindrona zava-mahadomelona. Ho an'ny polisy ny boriboritany fahavalo 67 hektara kosa ny rojona dia nifanena tamin'ny lehilahy iray niaraka tamin'ny sabatra lavabe ny polisy ka rehefa natao ny fanadihadiana dia ity lehilahy ity no mpanao asa fanindahany ny 67 hektara sy ny manodidina. Ho an'ny polisy ny boriboritany fahavalo Analamaintsy kosa indray ny iraika amin'ny 30 Mey sy ny lasa teo no tratra ihany koa ireo andian-jatovo mpanendaka eny amin'ny faritra Manjakaray sy Ambatomainty iny. Misy 3 izy ireo ary mbola tratra niaraka taminy ny finosana rongony. Rongony 770 gony milanja 2.5 sy 500 kilao no tratra ny zandary avy ao amin'ny topoparitra ny zandarmaria pirenena ny Toliary tao Ankalika Fokontany Akamby ao commune Toliary voalohany omaly tamin'ny 10 ora maraina. Loharano vaovao mari-potitra avy amin'ny olon-tsotra tsara sitrapony nasaronana izany rehefa natao ny fandrika matianina. Respotsiny ny tompon'ireo rongony sy ny mpiambina ny fonenany izay nisy ireo rongony. Atolotra ny fitsarana ny raharaha rehefa vita ny famitorana lalina ahafantarana ny loharano ireto rongony sy tambazotra misy razy ireto. Bisikileta misa 320, posy tanana misa 3, cyclopusy misa 2 ary motoscooter iray no tanana tao amin'ny bureau ny komisariat ny polisy Antsirabe ny rojona lasa teo. Hetsika fanairana nanomboka tamin'ny 9 ka hatramin'ny 7 alina manoloana ny bureau ny DRSP
Mazoarivo manona ny commune ary teo amin'ny lalam-pirenena no natao hoentina indrindra mampahafantatra sy mampanara-dalàna ny fifamoivoizana ary soroana ny lozam-pifamoivoizana tsy fisiana jiro sy fanierisatra na firay no tena antony nanagiazana ary nampahafantarin'ireo mpitondra ireo fitaovan'ireo fa ny fametahan'izany fitaovana izany dia tsy maintsy ilaina. Zazavavy kely iray 12 taona atao hoe anjara fitahintsoana setra Stéphanie no tsy hita popoka amin'ny alarobia teo teny Ambohitrimanjaka. Raha ny tatam-baovao azo dia andeha hianatra no ny elany tao an-trano io alarobia tokony tamin'ny fitora maraina io ary sy tonga tao amin'ny sekoly nianarany akory tamin'io andro io. Rehefa tokony ho 2 metatra sy 70 ity zazavavy kely ity, fotsy fihodirana, nanao fanamiana mampianatra sy mibaby kitapo mainty ary salamasaina tsara. Tetsankilana dia saika raikitra ny sakoroka teny an-toerana noho ny tsao sy ny onoono izay nilazana fa ao an-tokantranon'olona iray teny an-toeran'ilay zaza. Tsy marina ny fiofen'ny ely io satria tsy nahita na inona na inona tao amin'ny tokantrano io ny manam-pahefana sy ny ray aman-dren'ilay zaza rehefa natao ny fizavana. Ireo vahoaka marobe efa nitangorona nefa tetsy andaniny dia efa saika androba ny fananandrety fianakaviana ireto. Raha misy manam-baovao mahakasika ity zaza tsy hita ity dia iangaviana ary mivaovao ny zandary eny Ambohitrimanjaka na plaza ny 034 71 345 84. Ankonana miatrika no etsika hanamavana ny fitondram-panjakana ny fahasahiranan'ireo fianakaviana marefo any Ranohira. Ny voalohan'ny volana Jona teo no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy tany an-toerana. Fanohanana izay isan'ny ankasitrahan'ireo vahoaka any Ranohira. Jemima Daniel sy Mamra Samuely. Voatsela kory izay no nandalovan'ny filoham-pirenena teto amin'ny commune ambanivohitra Ranohira dia voavaly sahady ny etaetana pitain'ny governoran'ny Orombe sy ny ben'ny tanàna ao Ranohira avy amin'ireo ankonana marefo no ny fetraikany valanaretina coronavirus. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny voalohany volana Jona teo ny hetsika ara-sosialy ankonana miatrika karakarain'ny gouvernemanta malagasy miaraka amin'ny ministeran'ny mponina sy ny fahina ara-sosialy ary fampivoarana ny vehivavy vatsian'ny banky iraisam-pirenena moa izany. Ankonana misa 10 ao anatin'ny fokontany misa 7 ao amin'ny commune Ranohira araka izany no misitraka toanara-bola 5,000 ariary isam-bolana mandritra ny 5 volana ao anatin'ity ankonana miatrika ity. Ho fanamaivana ny fahasahiranan'ireo mponina vokatra izao valanaretina Covid-19 izao moa no anton'izany. Ny zavatra nisy teto Ranohira nandritra fotoana maro izay tsy vitan'ireo filoham-pirenena izay nifandimby dia andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina no tonga teto namany ny olantsika vahoaka rehetrarehetra eto amin'ny Orombe eto amin'ny commune rurale ny Ranohira dia izao hitantsika izao. Midika izany fa dia andriamatoa filoham-pirenena dia mijery antsika sanandro tsy andro tsy alina ary tsy ambanin'izany tsika eto Ranohira. Isan'ireo voasikajo niaran'ny mafy hatramin'ny fiandohan'ny taona 24 ireo mpiseradis sy mpiasan'ny hôtely fandraisam-bahiny eto Ranohira. Voalohany indrindra dia misaotra betsaka ny filoham-pirenena, misaotra ihany koa ny andriamatoa premier ministre sy ireo gouvernemanta sy ireo mpitondra fanjakana rehetra, ny gouvernoura, ny ben'ny tanàna eto Ranohira izay namaly ny hetahitanay, ny fangatahanay. Taoriany izany dia nisy avy hatrany ny fifampidiniana nanora andriamatoa governoran'ny Orombe ny vina tetikasa izay vahaolana maharitra ialana amin'izao fahasahirana ny vahoaka ny Ranohira izao tamin'ny filohan'ny mpitantana ny fidy. No tanterahana teny Ambohimangakely androany ny fivorian'ny commune 12 mandrafitra ny distrika Navaradrano izay notarian'ny chef distrika any an-toerana. Fivoriana izay fanao isaky ny 2 volana entina hifampizarana traikefa izarana ireo zava-bita sy ireo olana ary ny tokony atao entina mpandrosoana ny tanàna tsirairay. Jemima Daniel sy Mamra Samuely Atrany. Ny olan'ny fananantany ny resaka lalana ireo no olana iraisan'ireo commune misa 12 mandrafitra ny distrika Navaradrano izay nasongadiny ireo ben'ny tanàna nandritra ny fivoriana fatao isaky ny 2 volana tarihan'ny chef distrika Navaradrano androany teny Ambohimangakely. Nanamafy izany ny ben'ny tanàna Ambohimangakely. Ny olana eo anivon'ny commune araka teneko teo dia ohatrany samy manana ny azy ihany nefa misy ihany ny itovizana ohatrany hoe resaka fananantany, resaka lalana, resaka hazavana. Fa ny anay eto Ambohimangakely manokana moa araka teneko teo dia misaotra manokana fitondram-panjakana fa tsy adino mihitsy zay hatramin'izay dia eo koa ireo
mpandraraha hafa zay nanampy anay teto anivonkomina Mangakely dia niangatahana igny hoa niara-rodoka any zao ofisinareo mpanao gazety eo zao hoe mamangataka izay nisy niezaka efa nataonay tao anatin'izay herintaona izay eo anatin'ny fanaovana réhabilitation ny établissement public izay zao ny EPP CEG lycée ataoko angamba raha sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ilay volana sy tapa mivita daholo fiarahaniasanay amin'ny opérateur privé zany dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana zay resaka eo amin'ny resaka cantine scolaire resaka biblioteka eo koa ny lalana zay afaka horaisinay. Hijery ny fandrindrana ny asa mikasika izany fa isan'ny nangatahany commune ihany koa ny toerana fanangonana fako eny amin'ireo commune na 12. Camion benina vaovao no azonay dia trax efa mariaka fa manana niveleuse moa zahay dia nanolotra an'izay teo amason'ireo be tanàna sy mpiara-miasa rehetra moa zany zahay fa eo amin'ny fandaminana no tsy maintsy hojerena satria karazana fanampiny ihany zay ataonay zay fa ny région fantatsika ny région manana fitaovana be da be ny fitondram-panjakana na ny travaux publics na ny fer dia efa manao koa ty amin'ity faritra Baradrano ty dia izay no zahanay ho arindra angamba hoe aiza no toerana ampiasana an'ireo fitaovana ireo. Androany moa no nanatanterahana ny fivoriana fatao isak'andro volana tarihan'ny chef district iarahana amin'ireo commune 12 mandrafitra ny district na Avaradrano. Mandray anjara amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay ankalazaina ny 5 Jona ny tetikasa Kopakelatra. Isarak'izany ny fanentanana maro samihafa iarahana amin'ny tetikasa manerana ny toerana maro eto amin'ny nosy amin'ny fanangonana ny tavoahangy plastika eny amin'ireo toeram-panangonana voasingana. Loviramanatsoa sy Tsira Kotorsan. Toeram-panangonana Kopakelatra Misavalo eto Antananarivo no isy fanentanana amin'ny fanaterana ireo tavoahangy plastika tsy miasa intsony. Io ny fandraisana anjara avy amin'ny tetikasa Kopakelatra ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay ankalazaina ny Sabotsy 5 Jona. Fandraisana anjara izay miendrika fanentanana fandraisana andraikitra ho an'ny olom-pirenena tsirairay ihany koa. Kopakelatra dia tetikasa anankiray volavolain'ny Star ho an'ny fitsumbinana sy ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fanangonana ireo fako plastika, ny tavoahangy plastika ary ny marimarina kokoa. Ny asabotsy ho avy izao isika dia ankalazany andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay mifandray tanteraka amin'ny vinanana ny Kopakelatra izany. Dia manatanteraka hetsika anankiray izay atao amin'ny Star misokatra ho an'ny be sy ny maro eny amin'ireo toeram-panangonana voatokana. Izany hoe ho an'ireo rehetra izay manatitra tavoahangy plastika mihoatra ny 10 dia izy fanomezana sy bandachat ho zaraina. Dia manentana antsika rehetra ho tonga eny amin'ireo toeram-panangonana tavoahangy plastika ny Kopakelatra. Izao hetsika izao dia nikarakaraina ahafahana manohy hatrany hatrany ny fanabeazana sy ny fanentanana ny tsirairay amin'ny fitandronan'ny fahadiovan'ny tontolo iainana. Ankoatran'ny Sabotsy 5 Jona dia afaka mampiasa ireo baka fanangonana miisa 720 miparitaka eto Antananarivo ny rehetra. Efa nahazo ny baka ny Setamada ao Sainte-Marie ho fampianarana ny mponina eny toerana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Tanterahana ao anatin'ity taon'ity ihany koa ny fampitaovana ny faritra hafa amin'ny baka fanangonana Kopakelatra. Ho tanterahana any Serbia amin'ny faran'ny volana Jona izao ny fiadinany ho tompon-daka eran-tany Sokajy Zandriny eo amin'ny taranja box Savat. Andray anjara amin'izany i Madagasikara ary mieritreritra ny andefa solotena 12 Menada. Norbert Rakotomalala. Andray anjara ny fiadinany tompon-daka eran-tany Sokajy Zandriny eo amin'ny taranja box Savat Madagasikara. Fifaninanana izay ho tanterahana ny Serbia amin'ny faran'ny volana Jona ho avy izao. Kiatoka 12 Menada no omanin'ny federasiona. Araka ny fanazavana no menandriamatorandrena Solo Joseva tale teknika nasionaly dia efa vonina ara-teknika ny mpiatoka saingy ny eto manana ny mbola ady mafy. Ny andraisantsika tsara moa zany dia ny championnat du monde jeune sy ny coupe du monde latsaky ny 13 sy ny 14 taona izay atao any Roma, Serbia amin'ny faravolana Jona ho avy izao. Ny fanomanana aloha zany dia efa hitantsika izao fa nanomboka efa tapa-bolana zany izay no nanao an'ireo groupement an'ireo ankizy ireo. Nafana ny safidy azy moa zany dia atao ny championnat national izay vao vita tamin'ny 23 sy 24 mai lasa teo zany dia izay meilleur tamin'ireo no niraisana ho présélection amin'ilay équipe nationale malagasy amin'ity
taranja savate boxe française jeune itya sy lay 13 sy 14 taona dia manana moa zany zao dia araka mazay championnat du monde sy coupe du monde azy zay a dia manantena ny fanohanany ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena satria voninahim-pirenena moa no arovantsika ary Madagasikara no lolo avy natapoloha no arovana any voninahim-pirenena zany dia ao ihany koa mbola miangavy ihany koa ny andriamatoa filoha-pirenena jaina andriamatoa Andry Rajoelina izay mpanohana foana ny fanatanjahantena rehefa nanohana nyity tarantsy ity hatramin'izay ary mino zay fa tsy jery fotsiny izy fa dia hitondra ny fanohanana ary mbola miangavy anazy sy ny ministera mba hitondra ny anjara birikiny eo amin'ny fanohanana nyity ekipe pirenena malagasy izay mariana itona fa efa nahazo titre champion du monde efatra tsika ananatsika zany champion d'Afrique efatra vice champion du monde enina ary 19 ny champion de l'Océan Indien ka noho izany dia mbola vonona izay technicien ampanjary nyity zavatra ty ary mbola hitondra avo an'izany voninahim-pirenena indray mandeha zany re eto Madagasikara. Na dia ny fanazarantena aza dia hita homanany sarotra ireo mpiatroka izay eto amin'ny kianja filalaovana baskety no atao raha taranja tokony ho ambony ringa. Raha tsy misy ny fiovana dia ny 12 jona no mieritreritra ny anainga ny delegasiona malagasy. Dia iny vaovao ara-panatanjahanteny ihany koa no entiko manan-katona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.